Amin'ny rampitsikosany no anamariana ny fahatsiarovana ny zavantranga tamin'ny 25 marsa 2017 serivo efa tsara petrapetraka avokoa ny lamina rehetra entina hiatrehana izany fanamariana izany raha nitazana tamin'ity androandroany ity ny komina Antananarivo renivohitra raha teo moa ny tompomarika ao anatin'izay fikarakarana izay. Na dia nisy aza ny fikasana irotsahana an-dalambe izay tokony ho nitanterahana androany dia tsy nanakana velively ireo tompony andraikitra avy any anivon'ny kômina izany iroso amin'ny fikarakarana ny fangalazana ny 25 ny volana martsa izay ho tanterahana rampitso. Fankalazana nyfiomaro zany hoe marsy ho an'ny rampitso dia efa miokomana amin'izany zany a ny tanatananarivo dia etso zay a eto amin'nyjatovo zany a manao ny fanadiovana dia manao ny fandokoana di manao ny famitsanany estrada rehefa avy eo nyfanoanana rampitso dia misy moa zany direction amin'ny fiarakana zany manokany dia miteteny mahita dia tarihan'ny talezo izy zany a no hianjaikitra ny fametrahana estrada sy ny fantsony tiany atao amin'nyjatovo ity dia misy koa zany a ny atao hoe DEPU fiarakarany fanadiovana ny tanàna izay mety any ambozole izy amin'nyfotozova amin'ny aky samakany iny iasireko zany fatipatanatananarivo fanomanana mainomarsa 47 toy ny efa fanao isan-taona dia anjara andraikitry ny kômina ny manomana ny fankalazana raha ny eny amin'ny faritra Ambohijatovo manokana olo manan-kaja maro samihafa no andrasina arak'izany anatitra ny fehezam-boninkazo fahatsiarovana ireo bekotry maloholatra ho amin'ny rahapitso manomboka amin'ny 10 ora maraina zany a rahapitso 25 marsa ny lanonana atao eto fametrahana ny fehezam-boninkazo zay raha ny fandaharana nataon'ny comité technique d'organisation zany ny tenako ao anatin'izay dia hotaritiny fiadinany repoblika ny prime ministre ny ministeran'ny fiarovam-pirenena ao ihany koa ny assemblée nationale sy ny mazava ho azy moa zany ny PDS eto amin'ny commune urbaine Antananarivo ary ny VTTM na ny bekotry maroolatra ireo enindreo zany a no mametraka ny fehezam-boninkazo a eto amin'ity tsangambato eto Ambohijatovo ity. Ny zavatra mety hiavaka kely a tsy dia tena hoe miavaka fa misy ny animation ataon'ireo antokom-pihira-pivavahana eto zany a ary isy ihany koa fandraisana anjara an'ireo ankizy kely a avy eo amin'ny mpitsoka mizikany SK na le antsoina hoe klik ny SK zany dia ireo aki misy 25 mianadahy mianaka izy zareo a ireo zany nitsoka ny hirampirenena sy ny anao ny famindrana izay atao eto rehefa tonga ny manam-pahefana ary ihany koa ny hira ny mpitolona tamin'ny 7 dia vita moa zany ny lanonana eto a any amin'ny 12 sasany anoany mizotra makeny amin'ny mozole ny manam-pahefana sy ireo olona rehetra izay vao asa amin'izany izay fotoana izay dia ny fitaom-pivavahana moa araky ny efa iarahana malala hototsaina ao amin'ny fiangonana katolika Masina Josefa Mahamasina amin'ny 3 sasany tolakandro. Ny tamin'ny androany moa dia avy hatrany dia nyroso tamin'ny fanadiovana ny manodidina ny tsangam-bato fahatsiarovana ireo mahery fo ny kômina ary nametraka ihany koa ny lapiazo ho amin'ny hetsika fankalazana izay ho atao rampitso.